Zany e. De tsara loatra. Ahoana se? De tsara aloha atsika se agny mba mipetraka eto an-tanàna eto fa mipetraha aloha raha angamba maika ho aiza ianao? Sao dia ara-dalana ndray se za maika hianatra. Tsy hianatra tsy hampafiry ny ze mianatra ialahy fa mipetraha aloha. Zany ry se mamoaka boky. Mbola maika aho. Miara ataontsika izany boky izany rangahy rehefa avy eo. Dia hono hisotro ve ianao? Hisy tanako anankiray ve ianao raha hisotro e? Tsy manao an'io aho ry se a. Efa fantatrao aho fa tsy manao an'io. Ianao aza miseho amin'ilay mba ampio-tsaky ihany ary ity lova tsy. Mba ampio-tsaky kely ihany ity lova tsara e. Manadalana fotsiny se. Sy ianao aza maikamaika izany ianao hafa-tsika sy ianao manao an'io. Rehefa tsy hisotro ianao dia ataontsika. Problème zoky ve? Samy mamaha ny olanao. Za zao zoky mitady vola anaovana tany hitaky boky. Samy mamaha ny olanao amin'izany anontaniantsika an'i Charlie izany. Hainao ve Charlie hoe iza? Rehefa tsy fobinao dia ampianariko ato aty ity taratasinao ity ampianarako azy. Fa zoky zany hametsifetsy anao. Charlie no mamaha ny olan'lah vao resaka ara-bola izany. Anontanio fotsiny izy hoe Charlie, Charlie est-ce que tu es là hoe. Charlie, Charlie. Est-ce que tu es là? Avereno. Avereno lesy. Zoky andeha. Mampahazo vola ve zany? Avereno. Charlie, Charlie, est-ce que tu es là? Inona no olanareo mirahalahy? Afaka manatanteraka nofinofinareo rairay avy aho androany. Lazao ahy ary ze azoko anampiana anareo. Vola zao nenaha Charlie ambarako boky. Raha vola no tsy ampy aminao, Jereo ao anaty poketranao ao fa efa ao ny vola anaovanao boky mahavita ny fiainanao ray manontolo. Tena nahazo vola ve anao? Ao? Ao ianao fa. Anah ndray zao ragnara Charlie e. Aiza e anah ndray zao. Lazao ahy ary ny nofinofinao. Miaraka any tena faniriako tena za tsy manana bandy akama ankoatrin'ny lery fa zavatra tena tiako avereno tsy manam-bola ihany nangah lery aloha de aloha zay mitsam irevy milamina eto. Tanteraka ny nofinofinao ry lay aza vanona ty. Zay merci rangah. Aloha miaraka foana fa tsisy an'izany aloha raha vao manam-bola de tsy mety. Téléchargeo ny application Sendwave ahafahanao mandefa vola avy any ampitan-dranomasina raha te handefa vola ho aty Madagasikara ianao sady tsotra no haingana no azo antoka ary aza adino ny code promo DEZY izay azahoanao 10 euros de bonus amin'ny fandefasana voalohany.